mianatra eo a-tongotry Jesosy isan'andro. Faly miarabantsika tsirairay avindray amin'ity lesona mo an'ny lehibe ity amin'ity anio ity manasanao anaraka izany hatramin'ny farany ary mba hisitona zava-tsoa amin'izany enao amin'ity anio ity. Mialohan'ny dirantsika ny amin'izany dia hivavaka. Andriamanitra tsara indrindra sady anay io mbola velom-pisaoranao zahay satria mbola menao fotoana indray ahafahanay mandika ny teninao. Amin'ity anio ity dia mangataka anao ny fomba manokana izahay ny mba ampianaranao anay izay mendrika tokony ataonay sy izoran'ny lalana tokony izoranay ary ny toe-po sy toe-tsaina tokony anananay. Amin'ny alalan'izao teninao izay ao dia mety izainao hiasa isa tokantrano tsirairay avy. Aminaran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny lesona antsika androany dia manao hoe ilay Andriamanitra momba antsika hatrany. Ilay Andriamanitra momba antsika hatrany. Ny fiainan'i Jesosy sy ny asany no fanehoan'Andriamanitra fara-tampony tenany. Afaka nanambarany tenany sy ny asany mazava kokoa Andriamanitra nandritra ny 3 taona teo ao. Mihoatra noho ny nataony tamin'ny fomba hafa nandritra n'ireo taona maro tany aloha ihany koa izany. I Kristy no endrik'Andriamanitra tsy hita, ilay toeran'ny fahafenoana rehetra ka dia ny rano teo amin'ny hazofijaliana no nanaovany fampihavanana. Voaseho tamin'ny fahafenoany ny toetra misionera nananan'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Kristy. I Jesosy izy mihitsy no nilaza toy izao momba ny asa nandrahana azy manao efa tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Vakio ange ary saintsainy Jaona 3:10 izay tsy izoviana aminao fanambarana izay manambara ny fitiavan'i Kristy entina hamonjena antsika. Taty aoriana tao anatin'ny andro farany iainan'i Jesosy no nanapahana izay ho anjaran'ny taranak'olombelona. Nampifandray ny fanantenana tamin'ny lasa amin'ny fanantenana momba ny ho avy ny trangany seho nandritra n'ireo andro ireo. Nandritra ny fankalazana ny Paska izay natao nahatsiarovana ny nanafahana ny Israely tamin'ny fanandevozan'ny Egyptiana no nanoloran'i Jesosy Kristy. Ilay Andriamanitra tonga nofo ny ainy ho antsika mba hanafahana antsika amin'ny fanandevozan'ny ota. Nanoratra tahaka an'izao ny apôstôly manao hoe izay tsy nalala ota dia efa nataony ota hamonjy antsika mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy kosa isika. Ao anatin'ny dingan'ny fampihavanana ny fahafatesan'i Kristy fa tsy tanjona farany tsy akory. Nandresy ny fahafatesana tamin'ny alalan'ny fitsanganany tamin'ny maty Jesosy ary nandray ny fahefahana rehetra any an-danitra sy etỳ tany. Noho izany izany dia raiso ho tombontsoa lehibe ho anao ny fananana azy. Aoka ho tsarovintsika mandrakariva izany asa lehibe nataony izany satria ho ahy sy ho anao nanaovan'izany. Isika ankehitriny dia tsy andevon'ny ota intsony, izany hoe afaka miala ao anaty fahotana amin'ny alalan'ny heriny, afaka manao ny sitrapon'Andriamanitra ihany koa amin'ny alalan'ny heriny, afaka manao ny soa mandrakariva, afaka manao ny marina hatrany. Ka dia alao hery ary aoka ho Kristy no fototra iorenan'ny finoantsika. Amen. I Andriamanitra tsara indrindra ho mbola misaotra anao raha io fa Andriamanitra tia anay tokoa ianao. Ianao ilay loharano ny poiranay rehetra. Ianao ilay miaro anay tsy hidina andavaka ary koa manome fihavanana sy famonjena ho anay mba ho mpandova ny lanitra tokoa izahay. Mangataka aminao izahay mba ampiorenana ao anatinay izany fitiavanao izany dia nanoloranao ny zanakao fato izorovonanay. Tompo, reseo lahatra ny fonay amin'ny alalan'ny fanahinao masina andray izany famonjena avy aminao izany ka ho tsaroanay lalandava amin'ny alalan'ny fanehoan-kevitra, amin'ny alalan'ny safidy izay ho raisinay isan'andro isan'andro. Fampombanao tokoa izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen.
mianatra eo a tongotry Jesosy isan'andro.